sekolony finoana sekolony finoana ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary de manolotra ho antsika séminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompona ny tompo sy itombotsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valimbavaka zay tsy omen'andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy io avy zao amin'ny rombiny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international mont goûté les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ao ambana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaky amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanatsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny 12 atoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava sodaolo toko teny ary tompoka dia ampifaliana sy ampiravavona tanteraka andray no iarana antsika mianakavy ao anatiny ity fandarana anio ity takanefa mahazatra dia manaraka n'ity fandarana ity ianao isaky ny alarobia alina eto amin'ny fahitalavitry ny amité tv na ny lakamisy maraina amin'ny 7 ora sasany anoany izany isaky ny fotoana toy izao dia mitondra aminao zay toroteny live fampaherezana mba anorona lalana atsika mianakavy ao anatin'ny fanomponan'Andriamanitra ao anatin'izao fionan'izao dia manonona ny fiadanan'ny tompo ho atsika mianakavy satria tonga tsy miarabana mantezitra dia tononona eo aminao ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitahin'Andriamanitra izany mialohany tena anomezako anao ny andinindininy sy ny tsaro fantatra ao anatiny ity fandarana ity dia hivavaka foy alohany tenako mialohany tsofo atsika ao anatin'izay afatra ifampaherezana izay ao anatin'ny toroteny live rehefa avy eo vavaka tsika tompoko misaotra raha eo raha mbola tafaraka amin'reto mpijery mahafinaritra reto indray ny mpanomponao mitondra an'izao fandarana zao ary mitondra an'izao karazana fanentanana zao mba ahafahana mitaonan'izy ireo mampahery n'izy ireo androso lalindalina kokoa amin'ny fanomponanao mino fa dia maro amin'reto fianakaviana ireto no andray fahasoavana avy amin'ny alalan'ny afatra izay ho zaraina amin'ity ity ho voninahitry ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovany izany vavaka izany misaotra raika io amen eny ary tompoko hitondra ny karazana fampahafantarana aloha zany ny tenako ho antsika mianakavy ny herinandro lasa teo moa zany noho ny amin'ny fandaminana dia tsy teto toerana ny tenanay miaraka amin'ireo membre ny conseil pastoral mba amin'ny ankonana sy ny fianakaviany zany moa dia noho ny amin'ny fandaminana eo nivo ny asan'Andriamanitra avokoa fa amin'ity herinandro avy zao ty zany hoe amin'ny lakamisy avy zao dia eo indray ny tenako izay tompon'andraikitra voalohany ao anatin'ny sekoly finoana ampahery atsika mianakavy ary ny zavatra tena tokony fantatsika ity fotoana amin'ny alakamisy avy zao ty no amarana atsika zany lay séminaire zay narahantsika nandritra ny volana vitsivitsy nampitondraina ny lohateny manao hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy roa volana teo eo na mahery kely no nanarahantsika n'izay séminaire ny tombona sy nandrosona ho amin'ny fahamatorana ara-panahy zay be dia be ny zanadohateny na zanadohahevitra zay no raisitsika atao anatiny zay fotoana ny fandrosona sy ny fitombona ara-panahy zay ary maro amintsika no efa natsapa zavatra natsapa fitahin'Andriamanitra natsapa amin'ny fahasoavan'Andriamanitra tena hoe
natsapa valim-bavaka azo tsapaitanana mihitsy a to anatin'izany rehetra zany tsaromariana zany fa de amin'ny alakamisy ho avy zao rampitsona rehefa aveo no amarana atsika izany a ity seminaira goavana be ty araka nefa nampitaiko foana dia misy zavatra tsy ho azotsika mihitsy ary tsy homen'andriamanitra atsika ary tsy ho tonga eo pelatanatsika nao tokantranontsika ny amin'ny fitahina ny amin'ny valim-bavaka andrasantsika ratsy mitombo sy mandroso amin'ny fahamatorana ara-panahy isika mpanompon'andriamanitra izany ngeza be ny fotoanantsika satria de fotoana io amin'ny alakamisy ho avy zao io anatin'ny sekoly finoana hitombona am'izay finoana izay de am'ty alakamisy ho avy zao ihany ty koa no amaranantsika n'lay fibaikona ny fitahin'andriamanitra fibaikona valim-bavaka fibaikona ny fahasoavan'andriamanitra ho tonga amin'ny fiainantsika indrindraindrindra ho an'ireo manamanan'olona rabola tena manetananao mihitsy azo baikony io voly io ry mpijery malala zay manaraka an'izao fandaran' zao ianao somary manana tsy fahasalamana rabatana azo baikony io fahasalamana io mba ho tonga eo amin'ny fiainantsika rehefa matanjaka tsara ny finoana ao anatsika satria rehefa mino ianao de miteny zay ny ambaran'ny Paoly apôstôly nino a de miteny ozy izy ary rehefa miteny ianao de nieriny ny teny iny a misy fiatraikany a eo amin'ny fiainatsika io tahaka an'andriamanitra ihany ary tsika nefa de atsona fa zanak'andriamanitra baiboly de milaza ao amin'ny Jaona toko voalohany andiny faharoambin'ny folo manao hoe zay rehetra nandray azy iza moa le azy resahana le teny ary tsy iza le teny fa andriamanitra ary le teny tonga nofy ihany koa de tsy iza fa Jesosy Kristy ary rehefa nandray an'le teny zany tsika de o baiboly hoe nomena hery ho tonga zanak'andriamanitra mazava ho azy fa rehefa ao anatsika ny teny de mitovy natiora amin'andriamanitra isika afaka mibaiko tahaka an'andriamanitra de misy a ny zavatra zay a baikotsika be debe ny fanamariana an'zany a sy fanaporofona an'zany o anatin'ny tenin'andriamanitra fa ao anatin'io fotoana io no ampianarako anao a ibaiko an'izay fitahin'andriamanitra zay ibaiko fahasoavana mibaiko valim-bavaka mba ho tonga eo amin'ny fiainatsika baiko fahasalamana ihany koa mibaiko amin'ny fitahina rabola zay ngamba mifampahafantarina azo menatsika aloha manampy an'izay a mitoy hatrany fadikanina manomboka amin'ny 7 ora maraina mandrapatonga ny amin'ny 12 ora atoandro misy ihany koa ny délivrance ao anatin'izay rehetrarehetra izay amin'ny 12 ora atoandro no hitondrako aminao zany fampianarana zany mba hahafahantsika mibaiko ao anatin'ity fitaopamaranana ity seminaire lehibe sy goavana ity zay nampitondrainy lo teny hoe mandroso sy mitombo amin'ny famatoanam-panahy zay ary aloha no azoko nampitaina tamintsika mianakavy fa de ho aratsika ndray zany ny toroteny live tamin'ny alakamisy lasa teo zay niarahana tamin'ny pasteur Joseph Hernier rakotana andrasana fa ny am'ty alakamisy avy zao ty de mitenako no hitondra ny fampianarana de hitondra ny vavaka ihany koa ao anatin'izay rehetra izay nijerefinaritra ary tompoko lahy nijerefinaritra tompoko vavy sekoly finoana sekoly finoana We are a chosen generation. ny sekoly finoana eto amin'ny Amitié Chapelle International les trois frères Andrefanambojanary de manolotra ho antsika seminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy What he says I am. tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompona ny tompo sy hitombotsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valim-bavaka zay tsy omen'andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy ho avy zao amin'ny 12 atoandro etsy amin'ny Amitié Chapelle International Mont Goûté les trois frères Andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaiky amin'ireo fotoana ireo de isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy Know who God says I am. What ny alakamisy ho avy zao ary zany no fotoanatsika etsy amin'ny établissement les trois frères Andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny 12 ora atoandro de miditra ao anatin'ilay seminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava so daholo tompoko miracles. I live a life of favor. So I know every
ataovy alleloia hoe tsy maintsy hitanao Andriamanitra lasianabavy, tsy maintsy hiova ny tantaram-piainanao lasianabavy. Aveko foana rehefa mitsangana eto mbola tsy tapitra ny taona fa mbola tena anangana anao Andriamanitra, ay afaka ny manangana zavatra lehibe ianao. Asio amen na maresy lahatra. Halleluja. Miainga isika Jeremia toko voalohany no vakitsika. Jeremia toko voalohany lohatenin'ny fampianarana dia mbola mitohy tamin'ny heriny fahefan'ny teny mibaiko sy manangana fiainana. Halleluja. Tsy maintsy isy fiainan'olona hitsangana iroinan'ity fampianarana ity. Tsy maintsy isy fiainan'olona tena hitsangana ary tsy vitany hoe mitsangana fotsiny fa nomboka mirapiratra. Halleluja. Hitazana anao ny olona dia anomboka hikombombava amin'izay izy, anomboka angina amin'izay izy, satria raha ny andro ny faharavanao izy tsy izay zavatra ho hitany fa ny fiainanao nanomboka nitsangana, ny fiainanao tahin'Andriamanitra. Zay maresy lahatra sady mitsangana manao amainina hoe halleluja. Mazaho toerana isika. Halleluja. Jeremia toko voalohany dia vakiko manomboka amin'ny andinin'ny favalo, andininy favalo sy ny fasivy. Dia zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Aza matahotra ianao, aza matahotra azy ianao fa momba anao asio halleluja hoe amonjy anao aho o Jehovah. Halleluja. Ianao zany tsy karazan'olona matahotra tonga eto, tsy tokony hatahotra velively mihitsy. Ninina mety zavatra misy tsy tokony hatahotra zany ianao, fa ny fanambarana avy any an-danitra efa nilatsaka manao hoe momba anao Jehovah, amonjy anao Jehovah. Halleluja. Inona moa lasianabavy malala ny zavatra sarobidy indrindra akoatran'izany hoe Andriamanitra miteny fa momba anao izy. Inona ny zavatra sarobidy azoanina amin'izany hoe Andriamanitra resy lahatra fa momba anao. Tsy problème mihitsy zany zay deparanao eo, tsy problème mihitsy ny tamin'ny lasa rehetrarehetra, fa amin'ny fotoan'Andriamanitra resy lahatra fa ombanao dia anjaranao ny sisa, fa tsy maintsy hamiratra ianao, tsy maintsy ho tafavoaka ihany ianao. Tohizana zao nytohany andininy fasivy. Dia nanindrotra ny tanany Jehovah ka nanendry ny vavako. Ao Jehovah tamiko, indro efa nataoko ambavanao ny teniko. Halleluja. Halleluja. Mba ahafahan'i Jeremia mandeha lavitra, ahafahan'i Jeremia misongadina eo amin'ny firenena izay misy azy. Tsy vola no nomen'Andriamanitra azy, tsy voninahitra nomen'Andriamanitra azy. Olo Baiboly manety dia naniditra ny tanany Jehovah, tsy hoe nanafisafo ny lohany. Fosiny Baiboly nanendry ny molony, nanendry ny vavany. Halleluja. Hozy izy ny tompo, raha te handeha lavitra ianao Jeremia, zavatra ray aloha ny ilainao, ametraka teny eo ambavanao ametraka teny ao anatinao ataovy halleluja hoe androany Andriamanitra mihitsy ny resy lahatra fa hanendry ny vavanao, ametraka ny teniny eo ambavanao. Zay zavatra ho teneninao rehefa aveo, rehefa hivavaka sika anomboka hiteny ianao dia ho realisen'Andriamanitra io. Tsy ampy le amainina antsika hoa halleluja. Zay ne le nampianarana antsika tamin'ny heriny. Hozy izy ny bokin'ny Romana, indro ao am-ponao sy eo ambavanao ny teny. Io lasianabavy malala, za efa tena mandinika ny Baiboly dia zavatra tsy sarotra ny ahitana fiovam-piainana. Ary ny tena marina ny fandresentsika dia miaingeto. Todikely ny eo kaikinao teneno manao hoe miaingeto hoe halleluja. Amin'ny fotoana hainao ny teny tokony ho tenenina, fantatrao ny zavatra tokony ho lazain'ny vavanao io, dia hamariny ny tenin'Andriamanitra izany.
ataovy amainina hoe amarin'Andriamanitra izany. Halleloia. Misy fotoany Abrahama ozy izy ny tompo andana makany amin'ny tany Moria ianao dia hoe toany a io zanakao zanaky ny fanteranao antsoina hoe Isaka io. Ozy izy ny tompo tianao moa io Abrahama. Dia izy ny tompo ohatry vahoana tompo tena tiako io aza tsy manana afa-tsy io efa nandritry ny taona maro nitady an'io fa efa 5 taona ozy izy vao nahazo an'io ka hoana iny tsy ho tiako. Fotsiny tompo andana teo ho fanatitra io. Halleloia. Sarotra le izy fa i Abrahama olo finoana olo mifankatoavana an'Andriamanitra tsy nametraka discussion izy. Halleloia. Teny andalana teny vao nanomboka tazany fotsiny le toerana manao hoe ry amin'ny tendrombohitra ry entsika ny manao ny fanatitra. Toy izy miantso ny zatovo mijanony eto ianareo fa zay sy mitovy lahy ozy izy zay sy Isaka andeha akery hivavaka dia hiveriny eto indray. Halleloia. Nefa iza no atao sorona eo, iza no atao sorona eo, Isaka no atao sorona eo fa efa nino sady izy ary efa samy teny manao hoe andeha hoe zay hivavaka dia hiveriny eto aminareo eto indray. Asio halleloia hoe ataovy halleloia hoe zay no mahatonga amin'ny teny raha fantatrao ny zavatra tokony ho tenenina ka nomboka hiteny ianao manomboka androany dia zay zavatra tsy maintsy hitranga eo. Teny andalana dia ozy izy Isaka ikaka ty ozy izy ny kitay ity ny antsy indro ny afo fa mba aiza ho azy zay ondrina osy atao fanatitra dia hono ozy izy Abrahama Jehova anaka no ahita. Asio halleloia hoe fantany tsara fa Isaka no finoana eo fa ozy izy Jehova no ahita. Jehova ny tompo marika amin'izany. Halleloia. Nafatony amin'izay Isaka napetrany teo ambony altara tao anatin'ny fony dia zao mino atemiteny fa mahery io Andriamanitra io na dia tsisy ninina ny zavatra hitany masoko afaka mampisy ny tsy misy Andriamanitra. Jehova mahita. Halleloia. Izy andeha nandratra ny tanany indry tazominy anjely efa any an-danitra amin'ireo okitsy aza maninditra ny tananao amin'ny tovolahy ozy izy miaraka tamin'izay misokatra ny lanitra milatsaka vaniny zanak'ondry. Ataovy halleloia hoe asio halleloia hoe marina le niteneniny satsy marina marina le nambarany satsy marina ozy izy manao Jehova ny maninona. Halleloia. Afaka mitehaka ho an'ny tompo venao androany. Misy hery io teny io. Amen. Ozy izy ny tompo dia naninditra ny tanany Jehova ka nanendro ny molotra ozy izy dia ny teny manao hoe indro apetraka eo am-bavanao ny teniko. Amen. Mataovy kely ohatranao vavanao raisiko izany hoe halleloia. Zay tenin'Andriamanitra isika ataon'ny Ezekela toko 7:30 tenin'Andriamanitra diso haitsika loatra raha isantsika lesona amin'ity androany ity ahoina n'ity afatra ity dia anomboka hiteny ianao mino mifoko rehetrarehetra ary mino dia miteny fa tsy mivaly ity herinandro ity dia tsy maintsy ho tanteraka daholo ireo zavatra teneninao rehetrarehetra ireo. Amen na ve tsy mivalina amin'ny fomba tsotsotra ity herinandro ity ho anao. Vitsikely mino amin'izany, vitsikely ve ndresy lahatra an'izany. Halleloia. Ary eto dia efa miteny sady satria za koa mino dia maminano an'ny fiainanao fa ty herinandro diavinao ity no herinandro tsara indrindra ho anao. Halleloia. Ezekela toko 7:30 vakitsika manomboka amin'ny 1:voalohany sao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tao amiko ny tanan'i Jehova ary ny fanahy no nitondran'i Jehova nivoaka dia napetrany teo amin'ny loha safen'ny taolana. Ina hono tao aminy? Ina ny tanan'i Jehova. Teo izy
fanao zezy nitondrany Jehova nakany anefitra dia napetrany teo amin'ny loha safeny taolana ary nitondra nandehandeha teny amin'ireo izy ary indreo betsaka dia betsaka teny amin'ny loha say ireo ary indreo maina dia maina ireo ary ho Jehova tamiko ry zanak'olona mo mety ho velona ihany va ireto taolana ireto ary hoy izao Jehova tompo ianao no mahalala dia ondray izy tamiko maminany amin'ireo taolana ireto ka ataovy aminy hoe ry taola maina mihaino ny tenin'ny Jehova izao lazain'i Jehova tompo amin'ireo taolana ireto indro asiko fofinaina ianareo ka ho velona ary asiko ozatra ianareo ka hampaniriako nofo ary hosahonako hoditra ianareo ary asiko fofinaina ianareo ka ho velona dia ho fantatrareo fa izao no Jehova. Ndiny fafito dia naminany aho arak'izay nandidiny azy ary noho efa naminany aho dia nijanona izy feo ary indreo nihetsiketsika sady nifanantonantona ny taolana samy nanantona ny taolana namany avy ary hitako fa indro naniry ny ozatra sy ny nofo ary nisahona hoditra izy nefa tsy mbola nisy fofinaina tao aminy dia hoy izy tamiko maminany amin'ny fofinaina eny maminany izy zanak'olona ka ataovy amin'ny fofinaina hoe izao lazain'i Jehova tompo manatona avy amin'ny rivotra efatra fofinaina ka tsotsofo ireo vovon'ireo mba ho velona izy dia naminany aho arak'izay nandidiny azy ka dia nidiran'ny fofinaina ireo ka velona dia nijoro tamin'ny tongony izy marobe dia marobe tokoa asio aleloia hoe halleluja tsy maintsy ho velona ihany ho an'ny fiainanao manomboka androany tsy hoe velona fa velona mitsopoa fa tena velona halleluja tena velona hatramin'izay ohatra ny nandady fa aoriana ty fotoanandroany ty anomboka hidécolle ny fiainanao somary mizesta kely amin'ilay kaikinao taovatra anomboka hiaingy io hoe halleluja tsy ho tazana any amin'ny lohasany fantrana intsony ny fiainanao amen za le olona manodidina anay eo dia izany mihitsy zavatra teneny aminay tsy haiko efa nambarako teto izy ty ao amin'ny trom-panakarena sako miteny izy ao androm-panakarena raha vao misy olona ny eo tanàna dia efa miteny izy maninona raha miresaka amin'ny trom-panakarena alleloia dia le vadiko indraindray ohatra somary ananina kely ihany satria le olona koa moa tsy milama raha teo zaiko inona ny tianao ahy hozony ny veny mety aminao sa izy mitsodrano anao manao hoe mpanakarena ianao alleloia tena gaga le olona dia mivoaka eo ihany zany le resaka ahoana moa tsy hampanakarenany zareko isako mivoaka zareo ohatra 50 000 foana ny tanana eny isako mividy zavatra zareo 50 000 foana alleloia ampahereziko ny ao anatin'ny tokantrano manay efa manomboka mahatazana ny olona fa aty amintsika le zavatra asio alleloia hoe misy antsika efa tenen'ny olona amin'izany toy izany aza manesy hoe nareo koa ohatry ny mandaty zany indraindray non aza miteny an'izany Andriamanitra efa mametraka teny eo ambavany fa ho tahiny ianao ho tafavoaka ianao alleloia alleloia misy antsika ne efa tenen'ny olona amin'izany oa dia zany ny avalinao nefa ianao mahafo efa tenenan'ny olona zavatra ratsy tsy anao maheno zavatra tsara baireziko ny any ao an-trano efa manomboka mahita izy oa efa manomboka mahita izy oa indraindray 10 sy 10 any am-posinao fa ianao koa fa manao posiny mpanakareny ataovy alleloia mendrika ao atsika zany sa tsy mendrika e hitodiny akaikinao efa mendrika anao zany hoe halleloia nahoana lasena bavy malala ny jentilisa foana ny reare eo mifananana rehetrarehetra teo ambotony baiboly nefa miteny manao hoe manangona ireny manangana ireny mba hisy omena zay matahotra an' Jehova ianao zany halleloia iza mba mino an'izany ianao zany oa halleloia
ny tena ny appliqueko mihitsy zavatra ino izy ty zavatra rene sosofiko aminay zao misy manangana trano be eo velan'ny tokotaninay eo lalana hiditra ny tanànanay trano be efa ho 4 étage osiny manambola za isaky ny mandalo ty ozy ako atsangano fitao tsara ataovy tsara ny finition fa ifindra ty aminay io ifindra ty aminay io ifindra ty aminay io halleloja marina ny fanambaran'Andriamanitra izy manangona mba izy omenanao le matahotra any Jehova vitsy kely hoany sa manao amainina an'izany halleloja amen ny aren'ny firenena ho ny baiboly dia ho afindrany aminao ny vavahadinao tsy rindrina na andro na alina ampidirana ny aren'ny firenena amen halleloja zao ny zavatra misy fitiniko ty Ezekela 7:30 ty ozy izy ilay mpaminan'ny Jehova tahaka anao ihany io amen olona misy ny tanan'Andriamanitra tahaka anao olona feno fanahin'i Jehova tahaka anao ozy izy manao tato amiko ny tanan'i Jehova ozy izy ary ato amiko ny fanahin'i Jehova halleloja zay ny dikan'le teny manao hoe aza matahotra azy ianao fa momba anao ny fanan'Andriamanitra momba anao mameno anao dia zao ny zavatra misy ny zavatra nagaga nefa dia zao ozy izy Ezekela dia nentin'Andriamanitra teo amin'ny loasa fenitolana loasa maninona raha ny calculany maha-olombelona dia zao many ahoana koa azy zany olona feno fanahin'i Jehova tsy mba ry amin'ny 5 étoiles ny vato na farafaratsy mba itsy amin'ny Carlton ny andro efa manomboka mafana mba manantona piscine kely aloha fa aiza nitondrany azy any amin'ny loasa fenitolana any amina problème fa ny zavatra mahafinaritra dia zao ny tanan'i Jehova teo foana halleloja misy amintsika indraindray hoe tena isaky miresaka ianao ohatra nireny tsy mba misy antony mba hideranao n'Andriamanitra mihitsy isaky miresaka ianao dia problème foana mivoaka amin'ny vavanao mbola ao ny raha eny tena mbola taka ozy izy mola anabavy zay isaky mifankahita aminy ianao zojoba vavy zao pastera sika mba tianty anabavy mity mihitsy zany jobo zany zao jobo zao e afaka tapabolana izy mifankahita anao mbola joba vavy mbola tsy mety mivaly izy ka rehefa zay ny teneninao Kristy koa tsy déterminé manao le joba efa nandresy sa le joba mbola fenifery be fa fandraisako an'le teniny le joba mbola misy vahatra any an-tampon-doka hatrany am-paladia le joba mbola tena ao anatina faharesena ke raha fandray iny dia izy moa miteny joba dia izaka ho avy ny fotoana mbola andresy zany ianao halleloja raha ny faniritsika dia zao hoe tsy maninona moa ty fiainana miaraka amin'ny tompo ty raha tsy asiana ady mihitsy dia tonga dia mitobaka fotsiny vola eo aminao iza mba maniry an'izany iza mba maniry manao hoe aloha le tena mitolona ihany tsisy manangatana an'eo fa vitsy kely reo manangatana an'ireo mody zany fotsiny teneniny eo fa ny ao am-po manao misy ohatrany misy vola ve misy ohatrany misy tena milamina be ve fa misy fotoana ianao ampandalovin'Andriamanitra zavatra manahirana misy fotoana ianao ampandalovin'Andriamanitra ohatrany hoe lalana maiziny zany fa ny mahafinaritra dia zao io ny tanan'i Jehova mbola eo aminao ihany ny tanan'i Jehova mbola miazona anao ihany ary zay ny tokony ho zava-dehibe anananao fanantenana fa tsy ho raraka mandrakizay ianao amen ve zava-dehibe anie zany eo foana ny tanan'Andriamanitra momba anao eo foana ny tanan'Andriamanitra miazona anao eo ny fanan'Andriamanitra miara-miasa aminao amen tsy maintsy hivoaka ho amin'ny fandresena ihany ianao
mety mbola tsy hitanao le izy androany fa manombo mahatsapa fa tsy maintsy ampandresanao ny tanan'Andriamanitra. Amen ve? Toy ny Baiboly netiny teo amin'ny loha safeny taolana, inona ny atao eo dia nitazana fotsiny. Le sarin'le taolana dia zavatra mafy. Maninona? Misy fotoan'Andriamanitra mitondra antsika eo amina zavatra mafy mihitsy. Misy olona tsy manio an'izany a. Atao inako taolana. Dia hividy hena dia atao taolana oklao. Madamako anisan'ny tena mpiady varotra mihitsy. Nao viana atsasany. Vao manao le olona ataovy an'ity. Asasiana taolana be. Dia ozy izy le olona, ozy izy le mpivakeny. Ka tsy omby ane io madama raha tsy misy taolana e. Dia ozy ako akorinao zay ho a. Ka tsy omby io mariny za sa tsy mariny. Zany hoe tena zay ny mahomby azy. Misy nofiny ao, misy ozatra ao, misy taviny ao, misy inona ihany koa ao. Misy taolana. Alleloia. Ilainy zay no natonga anazy tafajo, zay no natonga azy tonga taty Antananarivo satria misy taolana izy. Mba ilay fisaritsaina ianao io moa tsisy taolana. Tonga dia niratsika eto zay isan'andro sanany eo ary le tsisy taolana. Mety sa tsy mety? Mety sa tsy mety? Ohatra mampimerina io tsisy taolana. Ilaina ihany zany le izy indraindray a. Teneno eo akaikinao ilaina ihany hoe. Ary ao anatin'io taolana io a, ao ny tena misy ny matavy. Inona ao? Zany ao anatin'io zavatra maty mety andalovanao sy hitondran'Andriamanitra anao io, ao ny misy ny fandresena relasenabavy. Ao ny misy ny fitahina relasenabavy. Halleluja! Raha mbola vonona ny azona ny tanan'Andriamanitra eo aminao ianao, na dia ady ary nitanao, io ny avadik'Andriamanitra ho fandresenao anao. Dia afatananao an'ny tompo hoe. Halleluja! Ozy izy ny tompo tany. Ry zanak'olona mety ho velona va taolan'ireo. Ozy Ezekela. Tsy haiko mihitsy. Tsy fantatro. Ianao ihany no mahalala an'io. Ianao no Andriamanitra, dia ianao no mahalala Jehovah. Ozy izy ny tompo. Mamina ny amin'ireo taolamain'ireo. Dikan'izany manao hoe mitenena amin'ny taolamain'io. Dia lazao amin'ny zanak'olona manao hoe izao no lazain'i Jehovah tompo. Indro ho asiko fofinaina ianareo, ho asiko nofy ianareo, ho asiko ozatra ianareo, ary ampitafiko hoditra ianareo. Ataovy alleluia hoe. Asio alleluia hoe. Andriamanitra nametraka teny manao hoe mety ho velona va ireo taolan'ireo. Toy izy Ezekela, ianao no mahalala. Toy izy ny tompo, manompo ary ny teny. Aiza ny teny? Efa napetraka Andriamanitra eo am-bavanao. Tovy alleluia. Zay no mahatonga amin'ny teny ane eo lasenabavy. Ny vahaolana ilaitsika tsy lavitra fa eto. Amen. Eo am-bavanao ny vahaolana. Amen. Napetraka Andriamanitra eo am-bavanao ny fahasoavana. Napetraka Andriamanitra eo am-bavanao ny fitahina. Io fandresena irina io tranga io, efa eo am-bavanao io. Tovy amen na maharesy lahatra hoe. Ny ao am-pon'Andriamanitra zany efa mazava. Tiava-tanana mafy efa hitehaka. Ny ao am-pon'Andriamanitra zany efa mazava. Fandady taolana io, afaka ho velona io. Alleluia. Marina zany sa tsy marina e? Ny kapiazantsika ireo ne nanana fiainana ohatran'ny taolana daholo e. Taolana daholo ny ainanao tany ambadimbadika rehetrarehetra tany. Dia io ianao fa tonga teto. Dia tonga teto ianao nanomboka ny velomin'Andriamanitra, nanomboka nandray teny ianao a. Dia manomboka velombelona ianao io. Ataovy amen hoe. Alleluia. Ny an'Andriamanitra zany efa mazava fa azo velomina io.
ny fiainatsika rehetrarehetra latsanabavy dia afaka ny ovelona daholy. Ny fidiram-bolanao afaka ny ovelona. Misy maraha tonga eto ka fa nilaza ny dokotera manao hoe tsy possible intsony ny avelona an'io. Misy fotoana indraindray mba trompe ihany ny dokotera. Diso hevitra ihany izy. Satria izay ny calcul, izay ny zavatra ny anarany, fa ny tena marina ovelona ianao io. Tena ovelona ianao a. Halleluja! Mety ohatsy ianao manao ny any-tokantranoko efa ohatry ny taolana mafy mihitsy. Taolana mafy. Entina pastera ny zavatra tsy hita ao anatin'ny tokantranona iaho. Fa samy laza amin'izao. Ovelona io. Mamototra teny aho ovelona io androany. Toy ny Baiboly. Ny an'Andriamanitra zany mazava fa tsy izy nanao ny asa. Tsy izy nanangana ny taolana. Fa nanangana ny Ezekely izy. Ezekely no nomeny baiko. Hoe ry zanak'olona mamina ny dikan'izany mitenena amin'ireo taolan'ireo. Halleluja. Ianao zany mila maninona ianao? Mila miteny ianao. Halleluja. Andriamanitra manome taladalana. Andriamanitra mampafantatra ny tokony atao. Raisinao le teny dia anjaranao amin'izay ny manomboka miteny. Halleluja. Halleluja. Misy amintsika rehefa miteny indraindray. Ampianarina anao foana fa ny teninao dia ianao dia olona manam-pahefana ianao. Ianao dia natsangan'Andriamanitra ho mpaminany, ho mpisoana ianao. Dikan'izany misy fahefana ny teny rehetra amin'ny lokan'ny vavanao. Halleluja. Misy fotoantsika rehefa miteny. Dia indray ohatra ny teny mandehandeha ho azy zany. Teny mandehandeha ho azy zany. Ozy izy le anabavy anankiray ny any vadiko pastera tsy mba ohatra ny vadin'olona rehetrarehetra. Dia anetsaka ao ny manontany ohatra nina zany ny vadiny ty anabavy ty. Mety lava sofina ve? Sa tongotra efatra sa sanatria tsy mampitovy ka ozy izy manao tsy mitovy amin'ny vadiny inona ozy izy. Ka sao dia mba tsy olombelona azy zany. Dia nisy fotoana ny teneniko mihitsy fa ohatra ny ahoana ny vadinao a. Tena ny vadiko ozy izy tsy miasa loha pastera. Tena maditra. Tsy azo atao ninina mihitsy. Leo mihitsy andray. Toy izy indray andro. Vavy ny famaly taminy mihitsy aho. Dia izao ny teneniko taminy. Hosoloko ianao. Hosoloko ianao. Hitady any am-piangonana anay dia hosoloko ianao. Ok, tsisy ianao zany ety io ah. Halleluja. Nenao dia nenao ihany. Amen. Tiava-tanana mafy. Ka raha tsy ohatra ny sargeriko rehefa hoe tsy milamina dia andao indray vidy 15 000 ery dia hosoloana. Tsy azo soloana zany io. Anabavy tsy azo soloana io. Piesy avaly amin'io no nalaina nanamboarana anao. Halleluja. Zany hoe raha vao adaptation dia lasa tsy haintsony hoe vao mainka io tsy milamina fa io ny ianao. Ataovy halleluja hoe. Ka manahirana ane ozy izy pastera, manahirana. Dia manomboka mitantara eo izy. Dia hitako amin'ilay zavatra teny manana problème eo amin'ny vavany ty anabavy ty. Ny anabavy koa moa vao mijery azy ianao tonga dia olona misy kely ihany. Misy kely ihany. Izaka manana problème amin'ny vavany ty. Na le resaka teneniny eo a. Aiza ve pastera? Mahay vandotsy izy. Izaka ahoana moa ny maninano an'ny vadinao zany ianao manao mahay vandoa. Dia aza mitomany rehefa tsisy nininina ao anaty lohany. Voaka izy maraina tsisy nininina. Verina izy tsy mitondra nininina. Satria izy maninina. Iza ny teny an'izay. Ianao ihany ny teny an'ilay izy teo. Za matavitavy, potapota. Ihany zanako tonga dia tonga ohatra ny dada daholo.
Alléluia. Nenay koa moa efa ohatrany efa mba karazana mihitsy le maventy fa tsy maketsona koa. De ozy izy le fianakaviana zany rehefa le voaterika dia zao fiteny olona dia alikalika kely mihitsy ty zanaky paster ty. Ny ahy tonga dia ahitsiko maninona alikalika kely alikanao ahoana io iza milaza aminao fa alika io. Dia rehefa 4 taona zany dia lasa hivadika alika be am'izay. Aza tao an'izany olona io zanak'Andriamanitra io tahin'Andriamanitra io ataovy alleloia hoe. Ka isaka miteneny ianao manam-pahefana dia maniry le zavatra teneninao e. Ozy izy ny Baiboly ny teninao no ary ny teninao no isaka miteny zavatra ratsy ho amin'ny fiainanao ianao dia tahaka ny mamafy vo ianao. Tahaka ny mamafy vo matsim-bola eo amin'ny tany. Io mety sirony eo dia hitsimoka. Fa ho avy ny fotoana nomboka hitsimoka io dia iza ihany ny sahirana eo? Ianao ihany no sahirana eo. Indrainao délivre eo indray aloha. Ka indraindray tsy délivre, tsy resakasana devoly le izy fa ty teneny kely izy ty hoe manomboka androany tany remy zay teneniny ty vavy ty. Ataovy alleloia. Misy fahefana eo, misy hery eo. Ozy izy ny tompo ry zanak'olona manombomba aminany amin'ireo taolamain'ireo, mitenena amin'ireo taolamain'ireo. Izany ninona mety zavatra hitanao eo, ninona mety situation misy ny fiainanao, teneny foana lasena bafy, mitenena fahavelomana foana. Asio alleloia hoe. Jereo anie Jesosy, misy fotoana Jesosy efa nytaneny tenenina aminy hoe maty Lazarosy. Fa inona zavatra teneniny? Matory Lazarosy ozy izy. Alleloia. Misy fotoana ilay vehivavy Sonemita maty ny zanany tao an-trano. Dia ozy izy tamin'ny vadiny ndeha ho any amin'ny Elisa mpaminany aho. Dia lasa izy niazakazaka nandeha tany. Dia nirahany Elisa Gehazy, mandehana Gehazy, iny le anabavy Sonemita iny. Dia teneny manao hoe tsara ihany va ny vadinao, tsara ihany va ny ankizilahy. Dia inona ny zavatra ny teneniny? Tsara ihany tsara ihany koa ny vadiko, tsara ihany koa ny zanako. Nefa le zanany amin'ny ova maniny eo ambony latabatra. Isaka miteny na dia manahirana ary ny zavatra hitany masonao, tenena zavatra mamelona ny fiainanao foana lasena bava. Aoka ho teny mamelona ny fiainanao foana ny eo am-bavanao. Manaova alleloia hoe. Oh, manaova alleloia mafy. Alleloia. Mitenena fahavelomana foana. Dia nanomboka naminany Ezekela, nanomboka ny teny izy. Isaka ny teny izy dia mihetsika ny fanamasina. Isaka ny teny izy dia miasa ny fanamasina. Manomboka mikasika ny taolamaina. Toy ny Baiboly dia manomboka misy feo izy izy, dia nanomboka nietsika ny taolana. Famoivoy eo amin'ny tapo-tanety, teo amin'ilay tany efitra be, nanantona ny taolana namany avy. Halleloia. Vokatry n'inona izy io? Vokatry ny teny teo am-bavan'i Ezekela. Halleloia. Efa avy eo zay hivavaka ho anao, amotsitra teny avy ety am-bavandray zahay. Inona efa izy fiantraikany any amin'ny fiainanao any. Tsy maintsy izy impact any amin'ny fiainanao any lasena bava. Vavaka ho ana ty afatanana mafy efa hitehaka. Vavaka ho ana reny mpianakaviana anankiray aho. Nanao examen ny zanany. Zanany menatan-kely dia vao maraina izy dia tonga tao an-trano. Andehanao anaty trano reto zanako reto ozy izy paster. Fa mba mangataka tsotra anao avy aminao aho. Mba mangataka tsofina rano reto ankizy reto. Reto mantsy ozy izy zazak'amboty taizako aho. Dia mba hoentina mambavaka paster. Izay moa ny hitanao dia nitsotra rano aho. Tsofoko rano le zaza. Lasa izy nanatra an'ilay zanany.
ngamba ny afaka atondro teo eo a miantso anazy izy pastera zay andro fa hoana ho any anabavy aty amin'ny hôpitaly aozy izy pastera hitany pastera za le avy nanatitra an'le zavikeliko nandenanao examen iny a nety zaza tato an-tranoko izy izy ny zanako faravavy aty amin'ny hôpitaly zay de mangataka vavaka pastera fa maninona ho any anabavy tsy mety mivoaka le zaza tsy mety mivoaka ozy izy le zaza le reniny efa reraka efa tsy mahavita manena tsony ny dokotera efa miteny manao tsy maintsy operena io tsy maintsy operena io de ahoana ho an'ny finoanao ny finoko pastera tsika tsy katsianantso zany a ataovy aleloia ao a aleloia zany mihitsy pastera sady manao aleloia izy anaty telefôny ka hivavaka ho azy ao a ataovy eo amin'ny sofiny fotsiny iny telefôny iny vavaka angamba ny 2 minitra andenaran jesosy mivoaka am'izay io a tapaka le telefôny fa zany toizako ihany aloha ny vavako na de efa tsisy miaintsony ary anaty telefôny anetsaiko any sady mivavaka naninona ary fa naninona ary vavaka ihany a afaka fefakadiny iny ny antso ary anabavy tapaka le antso teo pastera fa hoana ho any anabavy mbola tsy tapitra le vavaka ao nivoaka avy tany le zazalakely ozy izy asio aleloia e aleloia na ny dokotera valalanina mana hienjana andray zany vavaka zany a ozy le anabavy ny jehovavolombelona faizamonareo mivavaka de niteneniny aleloia aleloia mbola tsy tapitra le vavaka efa nivoaka avy tany ny andro ilay tena latsaka fotsiny le zaza aleloia ilaina misy fahefana ny teny miloka ny vavanao amen andriamanitra milaza fa momba anao miaraka aminao misy tanany eo aminao manomboka izao zay zavatra teneninao tandremo na ny teny miloka ny vavanao a na io manangana ny fiainanao na io manino mandrava ny fiainanao na io mamelona na io mamony ny fiainanao fantaro mihitsy misy fahefana aleloia tsy andriamanitra ho any nanangana ny tolamaina fa ny teny loka ny vavany ezekela aleloia tosy ny baiboly tsy teony hoe de velona le izy fa tonga fotsiny nofo nisy ozatra nisy oditra olona zany fa olona tsisy fofinaina zany hoe ohatry nina ihany io efa tsisy fofinaina mbola ohatry ny maty ihany io de ozy izy ny tombonay ry zanak'olona maminany amin'ny fofinaina amin'ny vazatany efatra ozy izy manao hoe i fofinaina midiraka tsotsofo reo vovono reo de ozy izy tena aminany indray a zany hoe ny teny indray a aleloia aleloia misy fotoana ianao tsy indre mandeha miteny a fa misy isaky miteny raha lasaina mba teneny foana aleloia resao foana zay zavatra tianao hitranga eo amin'ny fiainanao mitenena zay zavatra tianao hiseho mitenena ataovy amainina hoe aleloia fa za aloha mino androany fa zay miteneninao efa avy eo tsy maintsy ho tanteraka ary manao fanampitsika amin'ity herinandro ty tsy maintsy ho tanteraka zany amin'ny herin'ny androany ianao tokony hijoro vavolombelona eto fa tsy maintsy ho tanteraka zany zay mba resy lahatra fa hijoro vavolombelona izy tsangana dia manao amainina mafy hoe halleloia mazoho plasy halleloia mila miteny ianao zay zavatra inonao eo ne diso betsika le indraindray mivavaka hoe jesosy eo inao malala zay mahasoa e fantatro ny tompony mahasoa anao fa vakio ny baiboly fa ilaina le zavatra ilainao précisenao tsara jesosy fe dia tsy alala hoe jamba be jamba velona be mihitsy Bartimeo
fatany sa tsy fatany fa inona ny zavatra ny teneny ono sisa inona no tianao ataoko aminao toy sisy rabony eo mba hampahiratina ny maso toy sisy tongava aminao araka izany teneninao zany azy teno eo tonga dia miala ny katarakta miala ny tay maso rehetrarehetra mahiratra ny masony amen saka na dia zavatra rehetra ny zavatra tsy lozika aminao lozika amin'Andriamanitra zay no mahatonga ny baiboly miteny manao hoe izy no Andriamanitra nofrehetra mo hoy atao amin'ny radio jereo anera lasiana-bavy malala afa mihitsy petera rehefa nandray hery miditra ao amin'ny tempolo izy ny olona rehetrarehetra samy miditra ao mandeha mivavaka fa reo le mpivavaka mpiteny negativa daholo olona mpimonomonina daholo reo tsisy raha mihitsy no malemy eo ambavady eo malemy any fa jereo petera sy jaona mandalo izy hafa mihitsy alleloia mitazana anao ny any amin'ny manodidina anao any manomboka izao hafa mihitsy ny fianganao hafa mihitsy ny fianganao hafa mihitsy ny fisehoanao halleloia sekoly ny finoana sekoly ny finoana We are a chosen generation. ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères andrefanambojanary de manolotra ho antsika séminaire mitondra ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy What he says I am. tonga ny fotoana idirantsika amin'ny lalindalina kokoa amin'ny fanompoana ny tompo sy itombontsika amin'ny fahamatorana ara-panahy tadidio fa misy fitahiny fanambinana fahasoavana ary valombavaka zay tsy omen'Andriamanitra atsika mihitsy raha tsy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy isika ny alakamisy ho avy zao amin'ny romby ny foloratoandro etsy amin'ny amité chapelle international mont goûté les trois frères andrefanambojanary no anatanterahana izany fotoana izany ao anatin'ny sekoly ny finoana tahaka ny mahazatra nefa rehefa tonga ny amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka matanjaka ombana fivadian-kanina ary arahana vavaka délivrance mahery vaky amin'ireo fotoana ireo dia isy fampianarana sy afatra ampatanjaka ny ara-panahinao ary amola volananao ho amin'ny fahamatorana ara-panahy Know who God says I am. What ny araka misy ho avy zao ary zany no fotoanatsika etsy amin'ny établissement les trois frères andrefanambojanary manomboka amin'ny 7 ora maraina ny vavaka fivadian-kanina miaraka amin'ny délivrance matanjaka be fa rehefa tonga ny amin'ny rominy foloratoandro dia miditra ao anatin'ilay séminaire goavana be isika izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy tongava so daholo working tompoko miracles. I live a life of favor. So I know everybody should. eny ary toy ireny no fampianarana niarahana tamin'ny mpiara-miasa pasteur heriniaina zao zay fa rakotana andrasana tamin'iny alakamisy lasa teo iny azoko atsaina fa de nandray zavatra ianao nandray fahasoavana ianao nisy taridalana avy amin'ny tenin'Andriamanitra voaray ianao tao anatin'ireny fampianarana ireny azadino ary fa mity alakamisy ho avy zao ty rampitso na rehefa aveo arak'izay fotoana narahanao ny fampianarana izany sy ny fandarana dia io fotoana sekoly finoana io amin'ny ty alakamisy ho avy zao ty no amarana atsika lay séminaire ngeza be nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny fahamatorana ara-panahy be dehibe ho ihany lohateny kely zay nentsika atao anatiny zay séminaire izay fa de itya fotoana amin'ny alakamisy avy zao ty zany no amarana atsika tanteraka izay séminaire makasika ny fitombona sy fahamatorana ary fandrosoana amin'ny fahamatorana ara-panahy izay eny ary ho amafisiko zay filazan'zay ny famaranana fa dia aloha ivavaka aloha sika hofehan'izay fandarana izay mba ampiletika ny fampianarana any anatin'ny fonao ary mba hisy fetraikany any amin'ny lafim-piainanao ane ireny fampianarana sy ireny taridalana rehetrarehetra ireny vavakantsika tompoko misaotra raha eo ny amin'ny fatanterahany teninao fatanterahanyity fotoana ity tamin'ity fotoana mahafinaritra ity
ianao nomena voninahitra, ianao ny teraina, ianao ny ankalazaina, tondra fahasoavana ho an'izay rehetra nahitany ny fampianarana izay niarana tamin'ny pasteur Joseph Ernena Arikotonandrasana iny, ary azo kantoka tompo fa hitondra fanapaha-kevitra matotra ho an'ny tsiraray avy eny nanarahany an'ireny fampianarana ireny. Tononoko amin'ny anarany tsoso ho an'ireo izay marary ho sitrana ane ny aretiny, ho an'ireo izay ao anatin'ny olona rabola ho tahinao ane ny arabolana izy ireny tompo ary eo manana olana ara-pitiavana ho sokafanao ny lalam-pitahina ara-pitiavana ho ambinao ny ara-pitiavana izay rehetra nandray. Misaotra raiko voninahitra ho anao rery ihany. Amen. Ena tompoko tapitra amin'ny fandarana nefa milohan'ny tena marana antsika azy azadino fa isaky ny alakamisy anao da nysaiky ny finoana dia vavaka ao ambana fadikanina ary arana délivrance matanjaka be hatrany hatrany izay fotoana tapa amin'ny marain'izay ny tapa-potoana atoandro kosa dia iarahanao amin'ny tenako hitondrako fampianarana ho anao makasika ny hoe erin'ny finoana izay ahafahanao miteny mibaiko ny fitahina, mibaiko fahasoavana, mibaiko valim-bavaka, mibaiko fahasalamana, mibaiko fitahina rabola, ngezabe zany ty fotoana ity, izay fotoana amarana atsika lay séminaire na ratsika nandritra ny 2 volana tany hoany, izay nampitondraina ny lohateny hoe mandroso sy mitombo amin'ny famatorana ara-panahy. Zay ary ngamba fa de manantena iona aminao zay ao anatin'ity fotoam-pamaranana ity izay fotoana lehibe sy goavana tsy misy tahaka an'izany, fotoana miezinezina afahantsika mibaiko ny fitahina, toronao indray mandray valim-bavaka efa nandrasanao nandritra ny ela ho ampianariko anao fomba fibaikona azy araka ireny fampianarana izay narahantsika androany ireny izany. Mankasitraka antsika mianakavy pasteur Odon teto amin'ny fanolorana araka io sary hitanao io namana iva no naka ny sarina ny ray feo tao ambadimbadika tao miaraka amin'ireo mpiara-miasa mahafinaritra izay miara-misala tao anatin'ity fandarina ity. Ametraka ny velomao aminao zay mandra-pitafa mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Manamotsana ny tanjaky ny fahavalo, manamotsana ny tanjaky ny fahavalo, vao. Ny anarako Kennedy dia mivoninahitra ho an'i Jesosy namezana an'ity zanako ity. Za zany tenen'ny dokotera hoe tsy miteraka tsony. Tao alohan'izay aloha za nisy aretina vato, dia tao anatin'iny vato iny nisy fotoana nandritra ny 3 volana nandeha raha foana, nandeha raha tsy mba raha kely fa raha betsaka ohatrany 4 volana 3 volana. Dia za moa zany tsy maintsy nitsaby tena tamin'ilay vato ihany fa tamin'izany mbola tsy mivavaka tato. Dia nandeha mivavaka teto za fa nisy problème koa tao amin'ilay trano mifindranay, nisy fanaratsy manafika zany, zay ny tena nahatongavako teto. Dia tao anatin'izay za tsy nangataka tamin'i Jesosy mihitsy ny hoe angataka zaza, fa le problème tao anatin'ny tranonay zany ny tena nahatongavako teto. Fa ny nagaga tao anatin'ny 3 volana dia mipetraka ity zaza ity, tsy nangataka tamin'i Jesosy mihitsy ny hafa tao ambadiky le vavaka famelako heliko iny zany dia tao anatin'iny mipetraka le zaza. le olana nanahoana avy eo? Mivaly olana sa tsy mivaly olana? Mivaly olana, tena voninahitra ho an'i Jesosy fa mivaly daholo ny olana. Tao anatin'ny valy taona zay tsy vita soratra zay mivady, fa tao anatin'ny zabe vokan'ity zaza ity vita soratra somatsara zay mivady amin'izao. Zany hoe taloha rehefa nanapa-kevitra hoe zany nareo dia mipetraka ity zaza ity? Rehefa nanao fanapa-kevitra hoeto dia mipetraka le zaza, tsy nanao fitsaboana nin'iny. Tao alolo za efa nanao an'le fitsaboana sinoa reny, le tsindroma mifandraitra be da be reny, fa tsisy vokan'le izy fa za fotsiny narary. Fa rehefa tonga teto dia nahagaga fa tena lasa vavikely. Vao. Manamotsana ny tanjaky ny fahavalo, manamotsana ny tanjaky ny fahavalo, vao. Tontomy tamiko zany dia za mbola nalasa zany tsy fahavalo-mela teto momba ny ditsako sy ny zavatra fa mivokatra zao no hijoroako valo-mbelo eto, satria pasteur tamin'ny 2 volana lasa ny teny hoe ianao izy afaka mibaiko ny natiora eto ambony tany ianao, satria Elia afaka mibaiko ny masoandro sy ny volana, dia afaka baikonao kosa rehetra manodidina anao. Dia nisy fotoana nitady asa amin'izay, meny pasteur asa tato aloha za tato am-piangonana, dia hoy za hoe satria za mahay mikitikitika le électricité sy ny zavatra maro mandeha courant io, dia hoy za hoe za tara foana le makaty am-piangonana dia tsy tiako le hoe tara lava, dia andeha tady asa ho azy za, satria pasteur nefa niteny ary niteny pasteur tsy pasteur no miteny an'iny fa ny fanahy masina mampiteny amin'ny pasteur. Dia nandeha nitady asa dia hoy izy chef aloha, chef tao amin'le orinasa hoe lava eo izy tsy mpanakorotana santé, tsy mila lahy ny orinasako fa lasy lahy.
dia ozy aho hoe nandeha nody fotsiny aho aloha dia namangana ny fanahy masina avy eo ny ampitsiny iny ianao nge afaka mibaiko ny zavatra rehetra misy eto ambony tany dia avy eo nandeha mivavaka nandoharika aho aloha dia rehefa nandoharika mivavaka dia mibaikoko ny sain'le sefo baikoko tamin'ny alala mivavaka tao an-trano dia vita mivavaka nataoko aho dia nitsangana teny amin'ny vadiko hoe zahoary neny andeha fa ho any ampiasana ka tsy maintsy baikoko ny sain efa mibaiko ny saina io ka tsy maintsy manaiky ainahy io tonga any dia tonga any tamin'le fiasana raha nabavy sy rahalahy dia ozy izy le sefo vao nahita anahy hoe raha pitsy anao miverina dia o dia Andriamanitra nomeko voninahitra tamin'izay sotranao ato dia voaraiso amatsara ianao voaraiso amatsara ary zahara ny tena anisany mahita fitisitsaka amin'le sefo satria za sady mahay zavatra betsabetsaka ao amin'le vao manamotsana ny tanjaky ny fahavalo manamotsana ny tanjaky ny fahavalo vao inona zavatra nataony tompo taminao na raha rehefa saiky maty mitiny aho tao alohan'ny coliseo male tena amin'ny 4 août eo fahoana narary valan-dra saiky maty mety tapabolana tsy atongava le 4 août zany zay za dia narary avy nanao dosy a dia ampitson'igny valan-dra tena tsy mahinakanina mitiny dia nany kakaka io ara indraindray sanatrian'izany a za tsy mihinan-kanina fa le kaka avokako misy potipotika ohatrany hoe misy zavatra aloha zany tany anaty tany potipotika mivoaka foana isaky mikaka nefa za tsy misakafo dia ndroandro tsy haiko zoma zany telefonina amin'ny pastera heritiana hoe zaho a pastera andeha eny amin'ny coliseo zay rapisa dia nefa za marary kibo amin'ny valan-dra tsy afaka ato am-pandriana dia mba hoeto ambavaka aho za fa za mangeta entany hoegny nefa za marary kibo amin'ny valan-dra tena marary be nkibo dia mivavahan'ny pastera teo moa zany a ny zomany dia sabotsy maragny an'igny amin'izay zany zay hoe andeha hoegny dia ny homana tao an-trano zay mangodika be nkibo dia za rehefa le mikaka indraindray ao anatin'ny asasakady ny indro mikaka ny amvesia dia nandeha zany zay nomana zay dia efa tonga tany amin'ny arembus dia tonga tany amin'ny arembus zany zay sy le zandriko dia mangodika be ny kiboko dia ohatrany hoe misy fanahy mamorsy ana hoe miverena dia mipetraka foana za miandro bis zay tsisy bis miandro bis ao dia tsy mahita bis zay tonga tegny amin'izay dia vao tonga tegny aloha za dia nikaka dia tonga tegny dia mangodika foana aloha izy dia hoetiko midera foana manomboka ny fiderana dia nandeha amin'izay nitory teny dia midera foana dia ozy pastera hoe nareo ozy izy manana aretina sy ho anareo izay manana aretina ozy izy amin'ity androandroany ity tsy maintsy motsambotsana ny herinaretina amin'ity tsy mitondra aretina mivoaka etsona ozy izy nareo ozy pastera dia raisiko amin'ny amenina za dia voaka tao amin'izay le natao délivrance tery ambany ery amin'izay dia nandony eokaoka be dia nisy ohatrany zavatra mitalololoky mivoaka avy agny dia rehefa le mivoaka avy eo amin'ny coliseum amin'izay zay dia tsy narary kely ihany aloha le izy dia miforseko fany sady mivavaka foana za tsy maintsy sitra za mandra-pahatonga eny an-trano amin'ny anaran'i Jesosy dia nandeha amin'izay zay dia nandeha tongotra amin'izay tonga tena satria tsisy bis nandeha nozy zay dia tonga tetỳ an-trano le izy tonga dia sitra na hatrao amin'izao tsy miverina tsy hoe alleluia manamotsana ny tanjaky ny fahavalo nefa narary be izy tapabolana taoriana taoloana io sa fefriana izy teo tapabolana dia lizy koa zany tamin'igny le izy narary iny dia nandeha naka fanafody foana fanafody nazy tany amin'ny dokotera tsy miova fa dia karazana fanafody be dia be nefa azy teo fa tsy mahasitra na lizy mihitsy lizy dia nanaona tsara izy taorianany coliseum iny dia avy teo amin'ny coliseum dia nandeha tongotra amin'izay dia tamin'ilay délivrance zany efa fatako hoe efa afaka lizy fa tonga dia ty an-trano izy efa tsy naninona tsony fa tsy naninona tsony tsy naninona tsony tsy niteren'ny aretikipy tsony ianao tsy tereny tsony za sitrany zao tsy nandeha dokotera tsony tsy naninona vao manamotsana ny tanjaky ny fahavalo manamotsana ny tanjaky ny fahavalo vao
taloha ny fiainako a tena tao anatin'ny korotana tamin'izay vao tonga teto amin'ity fiangonana ity a pataloha rovitra sady maloto ny vadiko tsy miasa netana tao an-tranonay efa tapitra namidy atako angamba fa tsy mameratra ana no miteny an'izany ka boaka nandrahoanay efa mianaka sakafo nefa amin'izao fiainako a zaho hitanareo zao a mivadiko lasa miasa tsara verina ny miasany teo aloha zaho koa lasa miasa tsara lamina ny fiainako ahoana tsara hoe ny fiainanareo tamin'ny vao taloha natongavana tato tamin'ny voalohany natongavako taloha teto ny fiainako a dia tena tao anatin'ny rahafaratsiana rehetrarehetra e dia inona nandrahoanareo anina kapoaka inona tsara kapoaka mamasaka vary va zany satria izay zava-misy dia izay ny ainanay vadinao koa tsy niasa amin'io tsy miasa ny vato tsy miasa ny vato fa mandehandeha fotsiny no mandeha miloka dia ahoana amin'izao lama tsara ny fiainanay zaho mahita asa tao ny vatoko miverina amin'ny asany taloha ny zanako lasa olo manatantely dia manao na ny fiainanareo amin'izao milamina tsara satria miaraka amin'ny tompo ino natao tompo taminao Za zany efa volana izay natongavako teto. Za zany naretina asma, septra, mampiasa an'ireny bomba io foana isaky ny hoe mandeha lavitra. ampiasaina Bomba le vito asma reny. Dia raha ohatra hoe mandeha fiakarana dia septra foana dia no tonga tato zany dia sitrana zao. sitrana anao zao Sitrana. ino ny zavatra nataonao rehefa tato ianao Nanao délivrance foana isaky ny tonga. aforiana teo ny sin'izay aretina zay taminao Efa elaela ihany naraha. Fa atao dia sitrana. ahoana lazanao fa sitrana ianao Sy rehefa mangatsiaka ohatr'izao ny andro a dia tsy maintsy marary foana dia tsy maintsy mampiasa an'izay fanafody izay foana rehefa mangatsiaka ny andro dia izay no fatahapesitany satria ny andro mangatsiaka foana dia za tsy marary ino ny zavatra tsy vitanao ty aloha fa vitanao zao mandeha tongotra lavitra na ohatra hoe mandeha fiakarana zao ka miakatra ambombo fotsiny a dia sepitra dia na ohatra hoe mandeha lavitra nefa ny za zao a miasako mivarotra mandeha lavitra be mihitsiny a sepitra mihitsiny a alleluia tainy tompo ianao dia tsy miverina aminao tsoa zany aretana zany aha mamanay zany narary be zany mamanay dia nandeha tany amin'ny nanao ekôzy nandeha nentinay tany amin'ny zay dia natao daholo ny contrôle rehetra natao ekôzy dia natao analyse rehetra rehetra dia hoe marary fongoody be mifony a dia ny rein ny poto simba ny rein dia aveo zany dia name fanafody dia azo zay nanao contrôle zay tamin'ny maty zay a dia gaga be le dokotera ka hoe efa raha ohatra ozy ny teny miverina tianareo a dia tsy maintsy atao dialyse a mitelo isan-kerinandro nefa ny 2 millions manao an'ny anankiray satria le vo zany tsy miasa tsony ozy le dokotera dia tsy maintsy atao dialyse nareo fa miankina amin'ny contrôle ataonareo afaka 15 jours ozy a ny anaovana dialyse anazy na tsy anaovana dialyse anazy dia tonga zay malina dia nanao contrôle tany dia voninahitra ho an'i jesosy fananjavina ny manamotsana ny tanjaky ny fahavalo manamotsana ny tanjaky ny fahavalo vao
Siankalaza Layandamani Trau Tuanke itini hari Samimananda Pe Idera Siankalaza Layandamani Trau Terausi Laitumbulele Pamundi Matuki Taitimana Laitumbulele Pamundi Matuki Taitimana Sandratuka vendesu Zauirantikiza Sami mananda peu Irati hatu Sandratuka vendesu Zauirantikiza Sami mananda peu Irati hatu Terausi Laitumbulele Pamundi Matuki Taitimanare Terausi Laitumbulele Pamundi Matuki Taitimanare